Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Fermera Batikinje tafaone tomni le cœur et la foi de Madagascar. Ni lalana nula louvan ni flouan ni fikambanan, afarima la katinje nu entna yam nao natinti fanadiatina manara kaiti. Ireo antony nanosika azy hanangana ity fikambanana ity, ny sedra no lalovany tao anatin'izany. Ny olana ny anjady taminy, ireo no arahinao, ao anatin'ny rezadrezaka ny fanaovanay, tamin'ny andriamatoa Jean Irina Rafanomezantsoa, filohan'ny fikambanana hafary malagasy. Izany tena anisan'ny miaina tao anatin'ny fahasairanana lalina, indrindra moa fankapohan'ny fiainana zahay. Tao anatin'za faharaika ambin'ny folo taonako za nala CPE a, mahitapaka ny tongotry dadanay a, mamanay efa manakilimatra amin'izay a, teo no natsapako ny fanilikilia amin'ny fiarahamonina ny tsy manana, fanilikilia amin'ny fianakaviana, misy ny ambony sy ny ambany a, ny any am-pianarana moa zany zahay tao amin'ny Collège Saint François Xavier Tamina mianatra ny zavatra tikitenenina tao ny manakatao daholy a. Tonga ihany koa ny tena filazana ny mpanao politika. Teo moa zany tena nankrizy ah tamin'ny resaka 2009 no nahitako hoe tsy mety mihitsy ny fiainana eto Madagasikara, de niantso ny olona mitovivoriana hoe ahoana ny fomba jerevantsika anarenana ny fomba ataon'ny mpanao politika ity, satria tsapa fa tsy mbola nisy zany tena hoe politika nidina hevitra teto, fa nidina hevitra teto de atsisy nananganako ny hafary malagasy de mifatsapako fa tsy fananan'ny société civile eto Madagasikara andraikitra. Mampalahelo zany ny société civile eto Madagasikara, satria raha jery azao ny recipesianay zao 1305 ny numéroany, raha tamin'ny taona 2009 na 2011 angamba zay tena nahazo recipesi, zany hoe fiolohanay zany a tamin'izay taona zay fa nisy telonjato sy arivo any, nefa fanontaniana mipetraka natao aiza daholo ireny recipesi ireny, maninona ny tsisy sambatra? De rehefa tena mipetraka zany zay rehetrarehetrazay a de natsanganay ny hafary malagasy. Inona no nanomboanay azy a? Nataonay ny statut a de nakanso slogan zay miaro amin'ny herisetra manohitra ny tsindriazolena ary ny jery ny sosialim-bahoaka. En plus moa zany tena puissance anay tamin'izay rehefa mifampiresaka zay a de ministra Nadine Ramarson, karaha ny hoe lalàna zany no zavatra tiako tenenina nandalina za aloha zany tena marina dia tsy nianatra lalàna hoe tany am-pianarana, fa za kosa rehefa avy eo de mividy boky a, nampianatena, nandehanakeny amin'ireny tribunal ireny a, nandehanakeny amin'ireny commissariat ireny a, jery ny zavatra misy za zany tonga de sahako miteny raha ny tena marina amin'ny ankapobeny de azo fihezina ao amin'ny hoe parajuriste, fa zahako miteny hoe ninninona zavatra ho lazaina tsy anisan'ny tsy matahotra mpanao lalàna, satria haiko hoe inona ny lalàna tokony ho mpiarina, ahoana ny fomba ho atao anatin'ny izy, ary ankehitriny de afaka mizara lalàna ho an'ny mpiaraka. Tamin'ireo raharaha fito arivo sy iray alina izay efa noraisan'ny fikambanana hafary malagasy an-tanana dia raharaha telo no tsapan'izy ireo fa tena nanahirana azy tamin'ny fitadiavana vahaolana. Hitako aloha de misy anakitelo izy, ny ray voalohany teneniko a de ny resaka ady tamin'ny fanotorana tany zay miliardaira sy tompona ray mpanjakana be dia be ny tao anatiny, fa ny ady hatramin'ny farany zay fa mivoaka mpandresy avy eo de tianao zato angambany a zay nidina tamina mpanankarena andro amin'ny enina arivo zay no tetehana ampidirina pontsy amin'ny enina arivo zay nytoka ntsoka avy any miarina arivo anakaty de taty zay vao nanao ny défense anay, fa tamin'ny ora farany ihany koa de mivoaka mpandresy zay, zay zany zavatra de resaka tany zay any edina tamin'ny mpanambola miliki miliardaira tamin'ny miarina arivo. Ny raharaha fahakelo a zay tena hitako nanaika zany tatao amin'ny hafary malagasy de ny resaka jiolahy raindany a mpamono olona mitapidina ny tolobatana taty aminay mangataka amin'ny fiarovana ny zoany, de zay zany tena tiako ampafantarina inona marina moa zany le fiarovana ny zoa. Tonga tato aminay izy nangataka taminay izy hoe aroby a fa zara vao voakety de tifirin'ny polisy sy ny zandarma, de zay zany zoany nangatahno arovana, de ho anay zany tena marina ara-dalàna zay fiarovana azy amin'ny zoany zay, fa tsy niaro azy tamin'ny helika nataony zay de anjaranay ny napiditra azy tao amin'ny birao anay a, de avy eo zay niantson'ny polisy nakazy a nanaramaso hatramin'ny farany aza kasia tanana izy aza nananina tonga ny mponja ndray izy avy eo. Ny dikitenenina zany de mafy tena mafy ny zavatra be dibe natrehana ny fiakarana tribunal lava atseroa fampiroroandry mpanambola fandrahonanao faty a sy ny sisa maro isan-karazany, nefa tsy mahakivy zany na ny olana koa na ny tokantrano mipetraka, fa miveriko nefa fa tena tsy maintsy ilaina ny fasaina mitsoa, tsy voatery ianao anao politika, tsy voatery ianao hoatsy na ho aroa ho afaka hametraka ny atao hoe mandray andraikitra, fa afaka andraisanao andraikitra daholo zay toerana misy ianao. Tsapako fotsiny a de mifametrahanay tena nanampy anay de teo anatrehan'Andriamanitra, zay no zany ny zavatra tiko tenenina hoe namaly vavaka anay izy a nylozany tato taminay koa be dia be,
fan lusa manjiti jida tina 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 vap jida na punza tampona tume dusi nita punza rupuwa yon sava di pinjinda tina tona zeni sinya pari malakasi ya tina sapa tina tina lusa tina nyense ya nana zis fama tsimbula kato mneko tina basa di suisri rota parantona tume treste wa nameti 7,500,000 na ipa yiram pikamba na mantula aki chin say mana nan tun trano misy anay tony izay herim-ponay no nanaovana an'izao a manana an'ireny nahazo fiara zay zao farakeo tamin'ny famaly asoma manana an'ireo fitaovana rehetra zay a tamin'ny alalany tena herim-pony mpikambaka.